Salama daholo e! Androany aho zany a hizara ny tantaram-piainako. Ahoana izany hoe niainga amin'ny firenena mahantra indrindra eran-tany aho dia izao mipetraka amin'ny firenena manankarena indrindra eran-tany. Mahantra indrindra eran-tany Madagasikara fa tsy vitan'izany fa zaho mbola tany Anosibenala. Araka izany anarana izany an'ala dia anaty jungle, anaty fotaka, tsisy lalana, mpiandry omby no niasako tany dia izao aho inona moa izany aty amin'ny firenena manankarena indrindra eran-tany. Mety be dia be ny diso hevitra hoe manankarena ohatran'ny hoe la France puissance mondiale, cinquième puissance na hoe Etats-Unis première puissance, Chine ohatr'izany an. Diso hevitra nareo satria ny PIB no jerena amin'ireny firenena ireny zany ngeda ilay firenena fa raha oharina amin'ny inona moa zany ny indice indice de développement ny pays anakiray de richesse de Suisse ny firenena manankarena indrindra amin'izao tontolo izao. Misy mbola firenena hafa nordique tsy haiko Danemark, Suède na Islande na Luxembourg na hoe Liechtenstein. Zay tsy heno fa la France no heno hoe G 20 any fa la France zany mahantra zany, mahantra ny la France zany. De za zany miainga avy any amin'ny ambanivohitra be le farany mahantra indrindra de tonga aty Suisse be dia be ny ny étape nandehanana ka ny ahy tontantarako an'ilay izy dia kay zany ny fiainako de nanaraka ny fivo- ny fivoatran'i Madagasikara mankany amin'ny farany ambany. Ny fiainana tany Madagasikara dia mbola tsaratsara tany aloha tany, izy mitotonga tsikelikely zao, dia za zany niaina an'izay zavatra izay, nandalo ny zavatra izay dia hitanareo an, ho anareo fanatika Ravalomanana dia ho hitanareo amin'ny zavatra tantaraiko zao an, fa tsy Ravalomanana mihitsy an no nampanankarena an'i Madagasikara na hoe tamin'ny andro Ravalomanana hoe niaina tsara ny olona. Le izy zany a, le fanatique eo tsy tsy mieritreritra, tsy mampiasa saina fa taritin'ny olona fotsiny hoe ah, Ravalomanana tay be zao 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 zao. Fa tsy mijery mihitsy zany reo olo reo, olona bado reo, tsy mieritreritra mihitsy hoe ahoana moa Madagasikara talohan'i Ravalomanana. Tsy fantany zany, tsy eritreretiny zany, tsy azo an-tsaina hoe ahoana ny niveau nisy an'i Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Ka zany lalovako le izy a, de tantaraiko aminareo amin'ny alalan'ny tantarako satria za niaina, tena niaina an'izany rehetra izany. Dia faharoa marika an'izay koa, ahafantarana hoe ahoana, tsy indraindray nareo mieritreritra hoe Koto manambanimbany na Koto manana complexe de supériorité an, fa tsy moramora koa zany miaina amin'izay farany ambany zany an, kitsakitsahan'ny olona, ambanian'ny olona, no rehefa avy eo tonga amin'ny toerana afaka mijery an'i Madagasikara zao, afaka mijery an'le le kôfy nanindry anao taloha, afaka mijery le ray kilasy taloha ohatr'izao, tsy moramora zany. Fa za sur à 100% za fa tsy tsy resaka complexe de supériorité le izy fa resaka assurance sur ny tenako aho amizao fotoana izao hoe hoe tsisy sipa atahorako kotiana zany ao Madagascar iny manja be iny pose be iny inona raiko an'izany fa izy izy a nianatra ohatran'ahy ve izy intelligente ve izy a izy izy no tsy azo kotiana satria tamin'izany andro izany tamin'izany fotoana izany a ny zanako mpampianatra tsy sahy hanaiky kotiana tonga omeny taimbava omeny taimbava raha mikoty De rehefa tonga amzay assurance zay zany hoe hoe namanjo ohatran'inona ary izy nefa izy olona mpanaraka papa sosy, namanjo ohatran'inona nefa izy bado be an! De zay le izy resaka assurance fa tsy complexe de supériorité. Fa raha ohatra hoe firenena ny gasy efa latsaka ambany zao ve no mbola nanana complexe de supériorité an! Efa tsy tsy amzany intsony aho zany e, efa efa noarako zany. De tiako ara zany le fanazavana le le affaire tao Nosy Benala an, ahoana ny fivoatran'i Madagascar angamba zany aloha zany voalohany an, de avy eo miitatra mitraretra par mba tonga aty Suisse. Tao Madagascar tao Nosy Benala de ny tena le zanaka mahantra be zany an, de mpiara-mianatra zanaka greffier, zanaka agent spécial, zanaka cisco, zanaka infirmier. De tena tena zany tena vorokitsay mandeha mianatra fa tiatian'ireo olona reo a satria mahay be ampianarana ninina zany zavatra antanina na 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 eny andalana eny zany andeha hianatra na rehefa tsy mianatra ka manao devoir zala de za satria za bandy nahay be. Za bandy intelligent be tsy tsy mianatra leso fa tsy mihina fa tonga tay be tsisy naharesy anah tao Nosy Benala averiko ihany zany ein de ireo olona ireo zany an zanaka ma zanaka metimety ireo zany an tia tia anah nefa za maloto tena maloto zany mandeha pieds nus an mandeha ampianarana maloto be de ireo miaraka amiko foana de teo zany de efa hafahafa mipetraka ilay izy satria enao maloto be iny an le zanak'olona le Tsara cahier, tsara cartable, tsara akanjo no miaraka aminao de efa hafahafa zany iny. De avy tao Nosy Benala afaka BEPC de niakatra ao amin'ny lycée Moramanga. Ianao avy Nosy Benala miakatra Moramanga zany, Moramanga tamin'ny 82 an, 1982 an, tena mbola ville be zany reto. Tena mbola ville be, tena nahafinaritra be zany. Eo an-tampon-tsena Moramanga eo misy ny hôtel touristique, hôtel touristique, tany malalaka eo. Ny station, inona moa zany station ny taxi brousse mbola tary amin'ny toerana tary ihany an. Fa teo zany toerana malalaka de tena la classe e. De zay avy any ambanivohitra niakatra ao Moramanga de tena de zany nambanin'ny bandin'i Moramanga hoe reny ragidro. Manao basket ny ekipa Nosy Benala contre ny Saint Jean de Mata tao Moramanga de tena horakorahan-dralahy hoe gidro reny fa niakatra ny gidro. Jereo raha le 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 fiainako an'le fanambaniana de de tonga amin'ny toerana avy aty ambony aho zany am'zao de normal raha ohatra ka tsy miraharaha intsony. Ah, eh ragidro zany zany ze zany avy any Nosy Benala de nankany amin'ny lycée niandry tao amin'ny lycée Moramanga de tena mbola ino moa zany tsy manao kiraro mbola pataloha rovitra no entiko tamin'izany fotoana izany de enao zany zay zany avy tany Nosy Benala avy any ambanivohitra tonga Moramanga Moramanga zany reto a tamin'ny 82 tsy tamin'ny andro Ravalomanana zany a fa zany a tena milay zany Milay zany inona moa zany misy bal any amin'ny cercle mesa cercle mesa ny école supérieure de la gendarmerie mihaja anie zany e mihaja anie zany tena cadence bleu iza moa tsy haiko ery paps sa ery cadence bleu to cadence bleu angamba ny mampandeha am'zany a na orchestre RTS ohatrohatr'izany fa zany la classe zany tsy ahitanao bal ny wawa ohatran'izao fotoana izao hoe ny wawa miakatra Hilton tsy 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 am'zany tsy ahitanao agnabo vita agnabo vita zany bal tam'zany fa ny olona classe mandeha bal zany ny olona tena mandihy tsatsatsa charleston mandihy boston boston quatre mandihy valse mandihy tango mandihy twist mandihy rock and roll Ny olona tamin'izany fotoana izany tena hoe classe fa tsisy tsisy agnabo vita amin'izao tena jiolahimboto be ohatran'ny hoe BTMJ ve ny ny anona aa ambony be Madagascar tamin'izany ambony be de tao Moramanga amin'ny lycée Moramanga zany ny tamin'ny 82 zany ny mpampianatra mpampianatra any amin'ny lycée mandeha tomobile manana fiara ny mpianatra tao ny mpampianatra tamin'ny lycée tamin'izany fotoana izany Ein, ery ery Jacques, ery iza ramose Jules, ery iza daholo be dia be ny mpampianatra ny lycée a, zany proviseur ny lycée Moramanga zany ambony be zany, milay, zany journée des écoles zany a, fa tena misy orchestre ao, misy mitendry ao, misy manao retraretra, iresahako aminareo hoe ambony be a ny niveau de vie ny gasy tamin'izany fotoana izany, tamin'ny 82, fa za mbola afaka hiresaka mbola talohan'izany. Tamin'ny 72 tany na ohatr'izany an, mbola hafa mihitsy zany tamin'ny dadanay mbola teo zany, mbola gendarme dadanay tamin'izany fotoana izany, fa tamin'izany 72 zany, tena hoe makany ino moa zany tao amin'ny gendarmerie niasa tao Moramanga ny dadanay an, manao vacances any Anosy Benala zany an, manao spécial, manao spécial ana mille kilao reny satria zay enina mianadahy, manao spécial makany, gendarme hors classe. Quatre barrettes dadanay a, manao spécial, manao vacances zany zay tonga any Nosy Benala miaraka amin'ny kiraro, miaraka amin'ny retraretra, zanaka gendarme, ambony be zany zanaka gendarme zany ah, fa za tsy hiverina amin'iny fa manomboka aty amin'ny nahantra be tato zany a, iny no tohizako, tonga tao Moramanga, de tao Moramanga tao a, mbola tsy ary nahita an'izany Toamasina zany, de nahafahako nankany Toamasina voalohany a, de hanao basket a. Ny ekipa Moramanga no champion champion ny province ny Tamatave, handray anjara amin'ny inona moa zany champion de Mada ny club ny basket lycée Moramanga. De andeha hanao match contre tamin'ny Jirama Antsiranana tany ino moa zany tany Toamasina. Iny a mba nandehanako train voalohany. Zany hoe tamin'izany fotoana izany tamin'ny 82 zany a mandeha train. Mandeha train, mandeha train zay zao. Manao déplacement sportif miaraka amin'ny ekipa be dia be, miaraka amin'ny bande ekipa de tonga any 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 Toamasina mipetraka amin'ny hotely, mandeha train miaraka amin'ny entraineur sy ny ankizy rehetra. De zay nahitako ranomasina voalohany. De nomezan'ny bandy moa zany tam tam'zany fotoana zany hoe hoe tonga teo Ambila le maitso le maitso a, io mandalo eo ny train de io manomboka eo hita ny ranomasina de antsoy ny bandy mpiaraka manao basket, vita elah vita elah elah le bassin ranomasina, io le ranomasina, za zany tena gaga be tena waouh le ranomasina manonja be iny a, emerveillé, emerveillé anao le tambanivohitra kely iny, emerveillé, de mandeha train mankany Toamasina de tena milay be, ah nahita ranomasina, de tonga tany Toamasina zay a, zany Toamasina zany reto a, tsy azonareo eritreretina zany Toamasina zany taloha e, zany inona moa zany cité Beryl Rose, Beryl Rouge, cité Canada zany a, waouh, tamizay tonga tany a le inona moa zany le flamboyant reny le mamony a, de avy eo mihina letchis Mandehandeha amin'izany Toamasina izany madio tsara, manitra flamboyant, ny quartier Beryl Rose Beryl Rouge zany milay be zany, cité Canada zany milay be daholo zany, tamin'ny 82 io aho, de ary teny teo avy teny ambanivohitra avy Nosy Beala de niakatra Moramanga, efa netinety de mbola niakatra Toamasina ville milay be, de Toamasina iny de za de andeha ho Antananarivo amizay. Antananarivo amizay a, 84 zany afaka bac de hianatra Antananarivo. Talohan'izay raha misy concert ndry Mahaleo a Antananarivo de mividy billet na ino moa zany train Dietrich na Flora tsy haiko daholo daholo anaran'le train reny a, ao Moramanga, gara Moramanga zany gara zany e, gara zany, de mandeha train maka Antananarivo a, mpianatra. Ao Moramanga afaka mividy billet train a, de afaka mividy billet Mahaleo, billet Mahaleo a, ny Mahaleo tamin'izany fotoana izany manao spectacle ary ary inona moa zany amin'ny Estex any any Ankatso, de tena andeha hijery spectacle amin'ny Mahaleo de mandeha train de tonga any Antananarivo, Antananarivo moa zany misy zokinay efa niandry teny Ankatso a, milay be ny fiainan'izy ireo tamin'izany fotoana izany. Any Antananarivo amin'izay. Eritreretinareo zany anala Analakely zany, tsy azonareo an-tsaina zany. Zany arcade zany, ny ny olona mandeha miantsena any an'arcade zany an, milay zany. De avy eo tamin'ny andron'ny importation an, jean reny Adidas Stan Smith reny an, jean Lois ah Lee Lee Cooper, Wrangler, reny nisy. De ny ankizy mpianatra tao Ankatso an, manao blouson cuir. Mpianatra ao Ankatso, mandray bourse, manao blouson cuir mandeha mianatra, miaraka amin'ny Stan Smith, miaraka amin'ny jean importé, ny vita malagasy tamin'izany fotoana izany ireny tennis 88 ireny, jean Sotema, Stepin, nanaovan'ny ankizy, de tena hoe ambony be le niveau de vie, mbola tsy tonga Ravalomanana amin'izany, de teny amin'ny cité universitaire, ny teny amin'ny cité universitaire, misy restaurant universitaire. Restaurant universitaire zany miaraka am plateau ianao a de misy misy vary misy laoka inona moa zany misy dessert yaourt zay rehetra rehetra complet sakafo am resto de tamzany fotoana zany moa zany vao nanomboka ny télé a de misy télé anakiray ao am resto universitaire mijery vaovao ny olona eo na mijery baolina de tena miaraka ao universitaire zany tamzany fotoana zany ambony be zany ambony be de zaraina ticket ny ankizy mpianatra ticket ahafahana mankany am restaurant. Zany cité universitaire Ambohipo zany milay zany. Mbola tsisy resaka Ravalomanana mihitsy aho hatreto fa de tsara ambony be ny niveau de vie ny gasy. Zany mandray bourse, cumul zany, cumul ny filazana azy rehefa le trois mois vao raisina le bourse fa tena avy mandray cumul ny ankizy mandeha miantsena any Analakely tena ambony be. Tananarivo iny. De avy eo amizay a Nankany Toamasina, nandeha niasa tany aho dia mahita ny geste ny gasy avy any La Réunion. La Réunion zany dia tena hoe ambony be zany La Réunion zany, ambony be zany. Olona avy any La Réunion zany, raha sipa gasy avy mipetraka any La Réunion zany tsy azonao resahana eny an-dalana. Tsy azonao jerena akory ary zany fa matahotra anao, matahotra hoe ambony be hoy avy any La Réunion, mi-pose be fa avy any La Réunion. Sady zareo koa mi-geste koa tsy miteny gasy mihitsy zareo fa avy any La Réunion, ambony be. De maty loha zany La Réunion zany. Nefa tonga any La Réunion an, raha ohariko amin'ny inona moa zany fiainana aty Suisse amizao an, chômage any La Réunion efa 40%. Ny gasy inona moa zany mipetraka amin'iny le port. Tsisy asa tsisy n'inona fa any RMiste, ny gasy feno any Sainte Clotilde, mijaly, nankarama ary ambany be, smig à la Réunion ve tsy mandoa smig akory ary tamin'izany fotoana izany fa tsy haiko 5000 francs français tamin'izany fotoana izany ny karaman'ny ny olona, de la Réunion de hoe efa ambony be, de avy eo nisy fotoana koa nanao crochet tany Mayotte aho. Eh, tena Mayotte zany tsisy lavana azy zany. Ao Madagascar ao malaza be any Mayotte, ondra any Mayotte, clan any Mayotte, mikatsoka aloha fa tsy Mayotte zany tsy lanana azy. Tamin'izaho tany nipetraka tany la Mayotte efa efa-bolana ny télé tsisy afa-tsy tsy haiko ireo série série fatifatina série ireo inona moa zany chaîne outre-mer ny misy amin'izany. Mirava miasa amin'ny dimy tany Mayotte. Tsisy activité, tsisy cinéma tany, tsisy n'inon'inona mihitsy, de mody an-trano ao de télé manimaniny no jerevanao ao, zany Mayotte malaza be zany, za zany an, tavy tany ambanivohitra be tery de ohatran'ny hoe milay be ho any Mayotte zao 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 an, fa amizao fotoana zao an de tsy hita intsony zany zavatra zany, de avy eo an niakatra ihany, miakatra foana aho hatreto, miakatra en France. Dans France zany hitanao Paris waah gasy avy any France zany mitondra importé zany taloha de maty lola anie anao avy any France avy any andafy ankizy gasy avy any andafy zany tsy azonao kitikitihana zany tsy azonao kotiny zany tsy azonao resahana zany mahay miteny frantsay zany ah de maty lola ialahy fa avy any France de rehefa tonga aty Suisse amizay a conclusion a zany la France zany a Inona moa zany? Tany an-dalam-pandrosoana zany, tany ambanim-pandrosoana zany mihoatra ny Suisse. Mbola hanazava détail momba an'izay za amin'ny andro manaraka fa hitanareo ihany le vidéo fa efa 17 minutes izy zao an, de hitanao hoe, de hitako zany hoe la France zany tsy alehany zany an, mahantra be zany. Na maketsy Italie, Italie moa de tena tout pourri, nefa malaza be zany Italie zany Madagascar, etra avy any Italie io an, malaza be, tout pourri zany Italie zany. De miverina miverina zany an. La Réunion, Mayotte, Toporia, de Toamasina amizao fotoana zao tsy arehany de de Moramanga de Antananarivo sy ny rehetra rehetra. De eo zany an, inona moa zany, be dia be zavatra tiana resahana fa le vidéo avy ery amle farany ambany zany an, ny firenena mahantra indrindra eran'izao tontolo izao an, de anatin'le firenena mahantra indrindra am'izao tontolo izao an, de any amin'ny village any amin'ny fivondronana mahantra indrindra raha Madagasikara, any amin'ny kizokizo tsisy lalana, dia zao aho miaina aty Suisse, firenena manan-karena indrindra raha zao tontolo izao aho, ambony niveau indrindra raha zao tontolo izao, luxe indrindra raha zao tontolo izao. Zay zany le tantara kely androany. Sur daholo.